Kolo FM manolotra ho anao Mariazy Mainty, tantara nosoratan'i Natiorako, FT. Hovelomin'i Rakoto, Faly sy Nez. Miaraka amin'ny Sofaniry, Niravo. Mandray feo, i Anjanekena. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Fizarana voalohany. Andro fahefatra. Oay e! Efa maitso mavana daholo ny ankabeazan'ny volon'ny olona aty izany ko. Ny ahy kosa ireto rakotry ny ahitra ny mangahazo voavoly fa variana amin'ny fianarana any an-tanàn-dehibe any e. Toa ohatran'ny dia efa hoe ela be ery ny herintaona mahery tsy nandalovako taty marina ko. Ohatran'ny hoe olona fantatro izany ity lehilahy manao lobaka fohy tanana sy pataloha tery galona mainty ity. Oay! Fa tsy nampy ve io e? Sa ny masoko no diso fijery? Ah, tena izy mihitsy io. Ary lasa niova be anie izany e. Lasa mihaingo sy mpilangina ery. Ah, aleo rangahy natonako eny fa mety mbola afaka adiny iray ihany ilay anti-doza iny vao tonga eto ah. Namby! Namby! Fa iza koa ary izany miantso ahy izany e? Oay ry Tony e! Fa ny ahy, manao ahoana ndry? Salama saingy reraka ny adin-tsaina ry Namby ah. Reko fa hoe niditra hanao mopera hono ianao? Mhm, fa ahoana aloha e? Manao ahoana izao tokantrano vao izao? Tsy efa vita mariazy makotrokotroka izay nareo sy le andriana tsy refesi-mandidy iny e? Hum, mbola tsy vita hatramin'izao aloha ny mariazy. Ny soratra sy ny fomba hafa no efa natao e. Hum. Vao avy any anaty fiofanana mariazy mihitsy izahay io. Andeha hiofana anie izahay fa mbola miandry azy eto fa mbola lasa niakatra any Iarivo any izy e. Ah, ary ianao lasa niova be an. Ndry, fa niova be ahoana akia ry Fania a? Lasa nihamatotra sy bolangina ery. Se koa dia efa mba mahita ambara ka. Ka le miaraka amin'ny Tompo mihitsy ange akia no tsara e. Vao mainka lasa maty ho tia be izany ianao. Tompo ô, aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy fa manafaha anay amin'ny ratsy. Oay, azafady fa tsy hoe maka fanahy anao aho fa milaza ny marina fotsiny an. Hum, hay dia efa mifampidokadoka sy tsy mahalala menatra ity hatsaha ity izy roa kely an. Radera, fa. Ee, najanoko ery lavitra ery mihitsy ny fiara satria te hijoko anareo sy izay mety ho tafanareo eto aho e, izany no izy. Miarahaba tompoko. Tsy raharahan'ny laly ity na marary na salama fa ialahy manadala ny vadiko izao no mahadikidika eto a. Ary ianao ry Fania a! Lasa mamonjy ny fiara fa aleo izay no hifananatra eto aloha. Radera a! Lasa hoa! Tsy ilaiko miteny intsony ianao, lasa ianao! Dia tena masiaka loatra am-badinao nge ianao izany Radada e! Raha za aloha no ohatranao a, dia hajaiko tsara raha vady tanora ohatran'ireny no ananako. Mialà manko ilay kitotoa tsy mahalala izay lalako diaviny ity a! Tsy ialahy ohatran'izao mihitsy no mba hianakendry hanadala ny vadiko, miteny amin'lah zay. Azafady re Andriamatoa e, tsy nanana eritreritra akory aho ny. Aza manamarin-tena intsony lesy ialahy, dia ialahy tsisy fotony intsony. Tsy misy vidiny amiko akory lesy izay momba an'lah fa ny papier hygiénique fitondrako any amin'ny WC aza misy lanjany sy vidiny noho ialahy, fantaron'lah zany. Hum, mba masiaka fiteny sy manambany olona loatra ange ianao izany kanefa dia mba olon-dehibe sy mahazo taona ihany raha ny fanombanako anao izao ray aman-dreny e. Tsy fantatr'elah marina hoe iza ako a! Tsy fantatr'elah! Za le ty ny taranaka andriana nanakaja sy nanapaka ny foko teto ary olona manana ny hasiny eto an-tanàna azon'lah zany a! Azafady indrindra re tompoko fa adinoko ange ny nanontany anao e! Tsy fandany roa amin'izay olona tsy fanta-pototra ery ihany ty e! Ho hitan'lah tsara ny azo an'lah manadala ny vadiko io! Fa ny lohan'lah no mandeha amin'ny tany atsy ho atsy! Tsy mbola hain'lah marina ny hoe iza marina a! Tsy hain'lah! Efa fantatro ka! Andriana manana ny hasiny nanapaka ny foko teto. Ary misy tsy mivaky loha koa zany le date izany e. Aleo mandeha fa ho hitany kely. Ary toa lasa ianao Radada? Zany dia tanteraka tokoa le teny hoe gisala mangalaketsa ka izy mangalatra indray no avo vava. Efa azy moa iny ko. Sady tsy misy iasako saina amin'izany intsony fa ny fifantohako amin'ny lalana kodiaviko indray zao ny masoko e. Raha angamba ohatran'ireny ihany moa dia Mantamanta vava ohatran'ny reniko. Tsy azoko hoe inona ilay hivatravatranao an'ilay olona tsy maninona anao akory. An! Ka inona moa izany no antony ialovanao an'iny olona iny raha tsy nisy ny fifandraisana nareo ka? An! Inona? Tch! Lehilahy lehibe tsy mahay miaina. Fa ianao mahay miaina io tsy manaraka ny fitsipika apetrako? An! Sa heverinao fa lalam-pifidianana izy ity ka azo dikadikaina fotsiny amin'izao e? An! Ha! Fa ho vadinao moa izany no nangalanao ahy sa olom-pehezina ka hanaparana an'izao didy sy fitsipika adalanao rehetra izao? Esy ary ry malalako e! Rehefa miaraka amin'ny andriana sy ny avo razana ohatranay ry Siri kely a, dia mila manaraka ny discipline! Aa! Ary eto moramora koa ity tomobile ity sao hamoa-doza eo ka! Ka manorosory ihany ny tontolo manodidina ahy ka! Andeha hiofana mariazy ve dia fahatezerana vokatry ny hadalan'ny hafa no lanjaina? Olona tsisy dikany ohatran'ireny no ndeha handrina anah an! He! Oh! Dô e hoy ny fiteny! Tss! Ny eritreritrao mihitsy no tsy mipetraka tsara amin'izay tokony hisy azy fa manao lohan'angidina e! Aa! Ary efa manomboka be efa manina sy tsy maka toa intsony anie izany ry Fania e! Sa efa nahazo volontany dia miseho midingin-drambo hein? Tsy manan-drambo handingitra aho Radira fa ianao mihitsy no manenjika olona amin'ny tsy antony a! Mahasorena ahy nareo mianakavy e! Tena mahasorena! Eh! Dia akapohy amin'ny vato ny loha rehefa sorena fa aza ny tomobile nentina mafy be ohatran'io. Ary za aza baikobaikoinao amin'izay tiako atao fa vao maika ity hay ataoko mafy ihany. F'inona ataonao Radera? Radera havana be io alohanao io! Radera! Tonga tanako soa ity Fania! Raha mbola andro koa ny andro ka mahita ny namby ity aho dia lasa amborona sy mitanondrika lava izao. Tena manana olana goavana mihitsy angamba izy io ka. Eny e, mety izay koa angamba no nanosika azy hanapa-kevitra hiroso amin'izao dingana izao. Andraso aloha ho eny aminy aho dia resahana aloha mba hanalany sombim-pahanginany fotsiny aza. Hampalahelo ahy ity tovolahy ity ka. Namby! Ah, masera? Fa misy inona loatra no dia milovika lava ohatran'io ianao e? Raha araka ny vaovao reko anefa dia toa hoe efa nanainga ho any Angletera hono ny promotion miaraka aminareo. Mila ifantohana fa asa masina sy goavana tsy azo anaovana akambo anie ry Namby ity antsika ity e. Ah, Masera Maria, tena manana olana goavana be nge ahy e. Fa maninona raha ambara amiko sao dia mba misy vahaolana azoko omena anao ihany Namby a. Averiko aminao foana fa efa solon-dreniny rehetra aho eto ka aza mihafahafa. Ka mahazoa toerana vetivety ary ianao Masera. Eny ary e. Mihaino anao aho. Hum, ka zao Masera. Hum. Olana ara-pitiavana Masera no antony tsy mampitombina ny saiko a. Euh, fitiavana? Eny Masera. Hum, zavatra fady sy tokony tandremana mafy amin'ity taranjantsika ity anie ny resaka fitiavan'olon-droa ry Namby e. Ka tsy dia any loatra ange Masera ny olana fa ny fieritreretako fotsiny hoe Hum. fa nahoana no dia misalovanina resaka saranga ny fitiavana? Nambanina sy nambara foana fa hoe misy ny olona tsisy dikany ary tsy misy lanjany sy tsy misy vidiny. Fialin'ny tena masera ka mba mahatsiaro malahelo tamin'ny fanambaniana natao tamin'ny tena. Hay, sary mangina aloha ianao fa tsy hahavaha olana ny ranomaso e. F'izao anie izy ry Namby a. Eny masera. Ny olona no mahavita manao anao amin'izany. Tsy tokony harototra anao akory izany. Ny Tompo izay efa niantso anao ho amin'izao asa masina izao kosa, manomana voninahitra lehibe mihoatra noho ny heverin'ny hafa fa manan-danja. Raha izaho ianao aloha, ifatoy ny fiofanana izay tokony hatao, dia ataovy izay hahatratra ny tanjona masaka nateraky ny safidinao. Marina tokoa izany teninao izany Masera. Lesona efa fandreko matetika tokoa izany teninao izany saingy toa neveriko tsy misy lanjany loatra e. Izay koa angamba no ora mampilofika ahy rehefa tojo henjika. Izao vao tsapako fa mila mibanjina ny antso niantsoana ahy manomboka izao. Zay vao tena olona vonona ho pretra ianao. Hipetraka amin'izany toeram-pahasoavana tsy maintsy ho tratrariko izany amin'izay aho masera. Vitanao io namby kely a. Mila mifantoka tsara rehefa any ivelany ihany fa efa fandalinana avo lenta ny ratovina any. Mila manohy ny ezaka rehetra ihany koa mba ho tratra ny tanjona. Ah, misaotra indrindra masera. Mm, tsisy fisaorana. Hery lehibe ahy mihitsy izany teninao izany ko. Cool FM nanolotra ho anao Mariazy Mainty, tantara nosoratan'i Natiorako FT. Novelomin'i Rakoto, Faly, Sinèse. Niaraka tamin'i Sofaniry, Niravo. Nandre feo i Anjanekena. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa Djihad. Fizarana voalohany.